nataka hoe tena mbola ambany le izy surtout zany tsy ny gasy plutôt rehefa hoe anala nifina tena hoe misy fanentenana be eo amin'ny vavany sy ny ady vavany sy ny nifiny vao tena mazoto mandeha dentiste fa akavitsiny ihany tena hoe andehanao contrôle na andeha hijera hoe mbola zavatra tsotsotra ny ao am-bavany. Sara kokoa isaky ny ambolana ny tena izy satria ao anatin'izay intervalana 6 mois izay no fotoana fifokoana ny carie dentaire ao am-bavan'ny olona tsirairay. Amin'iny zany raha voatily aloha ilay izy hoe misy carie dia afaka atao traitement tsotra ilay izy. Ny hitako sakana voalohany aloha dia ny tahotra tahotra dentiste tena ohatrany hoe phobie be ilay izy ny olona rehetra angamba ny ankamaroany misy tahotra an'izay daholy. Ny sosy faharoa koa ny ataoko iny koa ny fahefan'ilay olona zany somary lafolafo manko ny fitsaboana nisy ny ady vavy eto amintsika. Mety ho infecté be ilay nify, mety hivonto ary indraindray ary mety hiteraka hatrano fahafatesana mihitsy izany fa tsy fantatritsika moa ilay izy. Fa ilay nify mivonto be ireny, mikraoba miparitaka any amin'ny vatana rehetra mankany amin'ny fo ary mety hahafaty mihitsy ary raha tsy traité hatramin'ny farany. Fika dimy voalohany aloha dia ny fanadiovana ny nify ara-dalàna isan'andro. Dikan'izay hoe ara-dalàn'izay dia misy fomba fiborosiana nify mihitsy afaka manantona dentiste raha te hahafantatra anazy ary intelo isan'andro maraina atoandro hariva. Faharoa indray dia ny fandanjalindanjana ny sakafo be siramamy tahaka ny hoe jus sy ilay misy produit chimika mamy be ireny. Mifatelo dia ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana tahaka ny voankazo sy ny legioma satria ireny sady manampy amin'ny digestion fandevonan-kanina no manampy manadio ny ady vava. Ny fahaefatra ny mbola tsy dia fampiasantsika moa izy ity fa ny fil dentaire misy parti amina ao anaty nify ny elanelana nify dia tsy takatry ny borosy nify ny manadio anazy ka dia mila an'izay fil izay atsofoka eny anelakelan'ny nify mba hanadiovana anao ary ny fahadimy dia ny fahazotoana manantona manao contrôle any amin'ny dentiste na isam-bolana ary ianao mandeha any dia efa tena tsara be izany na dia hijery fotsiny ary.